Salut, salut tout le monde. Ino ty raha? Salut, salut, salut tout le monde. Bonjour, bonjour. C'est moi, Madame Lela. Bonjour. Bon. Ino raha navoa? Ino raha navoa? Irany raha antsika jiaby namorogno, antsika jiaby tato samy nagnanefa commentaire. Vita, nataoko minute, 1 minute 30. Eo eo le izy a. De hiranareo izy ty a. De ampianoko anareo amizay hoe, ouais, 1 minute 50. Ampianoko anareo amizay hoe karakory ny résultat ny fiarahantsika miasa. Résultat ny fiara-miasantsika rehetrarehetra teto izy ty a, nataoko amy résumé hoe ino i raha navoa za tamizigny natonga za verijery be igny, ino raha navoa za tamizigny a natonga olo nampitandrigny koa ny adivako, ino navoa za tamizigny seky tafamono tegna, ino manatonga za tamizigny e ino. Bon, maintenant on va écouter tous ensemble. Écoutez notre chanson. Fa hira ty karaha ty e, alefako ny audio de anareo no manao clipnazy fa tsy za. Zany hoe maka réalisateur za, maka réalisateur za de manao atsapaka le olona rehetrarehetra zay vonona mba mamoaka ny maha izy izy a ao anatin'le clip, vehivavy a na eo amin'ny 20 eo ngambany a, tsy haiko a, de manao an'le clip nareo, de atao mihitsy le clip, de hoe ahoana zany raha ianareo ndray a no manao clipn'ity hira zay niarahantsika namorona ity, ianareo zany no manao tansomena, ianareo zany no manao tansomena, miditra ao anatin'ny peau-ny tansomena, miditra anatin'ny la peau-ny tansomena zany ianareo amin'ity kilalao kely ty anankiray ity. Zay zany no andesintsika anaovantsika anazy, de ampianoko anareo zany izy ty a zao, de zao alifasa amizay laly. Volume. Tsy asitriko anao za koa fa mandiniky izy karaha tiandoe, tellement dégoûté tsy mamoa za magnendoa, tsy za koa le roe. Za ty mandiniky asa mba ino raha navao za tamizigny tafamotany tegna, nagnino ty za tamizigny saingy tafamono tegna. Oh là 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 là, lehilahy ratsy be karaha iny e, hitako beau gosse be tamizigny e, za zao ty hafa kalakiny e, 10 moins 5 égale dimy. Stop, ino raha navoa mahatonga za verevery be karaha iny e, lasa fankafoe, ino raha navoa olo nampitandrigny koa niadivako, niadivako, ino raha navoa. Ampoditsika ndraiky eto. Bon, igny le hira niarahantsika namorogno e, de ho za teo a, ianareo a no manao clipn'izay hira zay, ianareo zany no manao tansomena, midéguisé tansomena daholo zany ianareo a, zay vononanao a tonga de efa manao inscription dieny zao a amin'iny hira 1 minute 50 fotsiny le hira, tsy hira lavabe, 1 minute 50 a, zany hoe ny zavatra niarahantsika namorona teto izy ty a, de ianareo indray zany no manao tansomena amin'ity zavatra kilalao kely fotsiny izy a, de maka mpanao clip tsika, de ianareo zany a zay voatsongo anatin'izay a, zay volontiers, zay olona masasa de. Ianareo no manao clip anatin'le izy a, ianareo no manao tence mena. Zay zany ny fandrehan'ity anankiray a, ino raha nahavoa ty. De averitsika indray izy teo a, averitsika indray izy teo a. De ny parole an'io angambany a mety alefatsika ao amin'ny TikTok amizay a, mo efa fantatra anareo par cœur tsara. Rehefa vonona zany ianareo a, de manao tournage zany a ianareo, azonareo. Ohatran'izay zany nanaovantsika anazy, fa tsy hira lavabe izy fa 1 minute 50 fotsiny. Avereny indray lali hoe ino raha nahavoa. Tsy sitriko anao za vo fa mandiniky izy karaha tiandoe, tellement dégoûté, tsy mahavoaza magnindroa, tsy zako le roe. Zazo ty mandiniky asa mba ino raha navoaza tamizigny, tafanotany tegna nagnino eky za tamizigny saingy tafamono tegna. Oh la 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 la, lehilahy ratsy be karaha igny e, hitako bogosy be tamizigny e, za zao ty hafakalaky igny e. 10 moins 5 égal dime. Stop, ino raha navoa natonga za beletere karaha igny e, lasa tsaka ino raha navoa olo nampivandrigny koa niadivako, niadivako, ino raha navoa. Tsy sitriko anao za vo fa mandiniky izy karaha tiandoe, tellement dégoûté, tsy mahavoaza magnindroa, tsy zako le roe. Zazo ty mandiniky asa mba ino raha navoaza tamizigny, tafanotany tegna nagnino eky za tamizigny saingy tafamono tegna. Oh la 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 la, lehilahy ratsy be karaha igny e, hitako bogosy be tamizigny e, za zao ty hafakalaky igny e. 10 moins 5 égal dime. Stop, ino raha navoa natonga za beletere be karaha igny e, lasa tsaka ino raha navoa olo nampivandrigny koa niadivako, niadivako, ino raha navoa. Ya. Ino raha navoa. La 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 la. Bon, izy igny e, anareo no magnano clip-n'igny a, hira kely histoire nizarazaraintsika teto igny a, de anareo no manao clip-nazy a, anareo zany no manao tence mena amin'igny hira anankiray kely igny a, mba kilalao kely fotsiny a, mba tiako hoe mba zarazaraina hoe ahoana indray zany, hoe mba midimiditra kely anatin'ny pony tence mena indray zany anareo a amin'iny hira anankiray igny. De amin'ny semaine ambony angambany antsika no manao anazy a. De ina moa zany e, alefako eto a ny information a zay ahafanareo a misoratra anarana, ny information alefako, ny information zay ahafanareo misoratra anarana, ny olona rehetrarehetra zay anjara zay anao tence mena zany, hoe miditra amin'ny tence mena, manao pôzipôziny tence mena, attitude tence mena, voilà. Clip Antananarivo. Fa ny toerana anaovana azy angambany mbola hojerena miaraka amin'ny réalisateur. Ataontsika sur fond le izy amin'ny toerana anankiray ihany, amin'izay tsy mizarazara, amin'ny toerana anankiray ihany anaovana anazy dia ianareo no mi-s'exprimer à travers ny clip, pose sy ny tariny amin'izay anaovana azy. Hira fohy kely le izy mba juste kilalao kely iarahantsika fotsiny le izy mba expérience zarazaraiko aminareo. Vao tamin'ny za nanao an'iny ireny tao amin'ny studio Mario Kif Musique, dia androany izy efa vita, dia ny clip ataontsika amin'izay ataonareo zany, ataonareo dia za no miandraikitra anazy, fa ianareo no tansmena indray amin'ity mitoraka anankiray ity, amin'ity hira anankiray ity ianareo zany no tansmena. Voilà, dia za zany spectateur. Voilà, zay averintsika indray le izy teo, averintsika indray le izy teo. Ny tena mety angambany asa hoe mety jereko rehefa avy eo raha afaka posteko amin'ny TikTok le izy amin'izay efa hainareo tsara ny parole n'le hira, dia rehefa raikitra amin'izay ny clip. Le truc qui me dit de monter là. Mahazo arivo ya, misy lala manapaka fa mahazo arivo ato mianatra ya. Rehefa raikitra ny clip tonga dia efa kobo fotsiny ianareo. Mahitsy fo zay za. Ya, mahitsy dia avy aloha tsy manatitra. Ato koa misy lalana avy afara ato misy mamono. Bon. Arrêt face GPS. Tsy diso lalana zay. Ataoko amin'ny GPS fa lalana io. Ataovy amin'ny GPS nao passer tsara. Mahazo arivo ndraiky agny bakeo miakatra agny fa tsy haiko baka le raha andro ty. Adresse nalefandreo ty tsoatsy amin'ny tany agny. Amplio ndraiky ony, amplio ndraiky le hira, amplio ndraiky le hira, le hiranareo, le hiranareo. On est là. Ah, c'est cool, ça montre. Tsy asitriko anao za koa fa maniniky izy karaha tiandoe, tellement dégoûté tsy mahavoaza magneno tsy za koa le roe. Chaque jour ty mandiniky asa mba ino raha navoaza tamizigny tafamontany tegna nagnino za tamizigny saingy tafamono tegna. Oh la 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 la, lehilahy ratsy be karaha igny e, hitako bogosy be tamizigny e, za zao ty hafakalaky igny e, 10 moins 5 égale dimy. Stop, ino raha navoa natonga za karaha be karaha igny e, lasa vavako ino raha navoa olo nampitandrigny koa miadivako, miadivako ino raha navoa. Voilà, zay aloha le izy dia ho anareo rehetrarehetra zay mpandefa vola any avy any ivelany Tapitapy cent efa hainareo fandefasana vola rapide, économique no tsisy frais d'envoi le izy no mbola mahazo bonus de 10 € anao amin'ny code promo MENA. Donc n'hésitez pas à envoyer de l'argent avec TapTap Send à votre famille à Madagascar. Donc pays Canada et Royaume-Uni, États-Unis, Europe, jiaby afaka magnandefa vola Madagascar, La Réunion, Mayotte. Voilà. Avec code promo MENA, vous gagnez 10 € de bonus. Voilà. Karaha zegny. Et Softex aussi est là pour nous les femmes. Azadigna rehefa tonga le fandehany a rose rose zay ny fonon'le izy a. Faut que ça soit Azadigny mihitsy a, azadino a. Voilà, donc igny ny hiratsika hiranareo a, de irikarika resaka TikTok nazy amizay za zao a, posteko eo izy a, de tsiatro be, tsiatro be. Hein? Eo boss. À gauche. En fait, il fallait juste passer après. De nagnano vote zay tsika teo a, ny safidy hira hoe inona ny hira avoaka amity voalohandohan'ny taona ty a. Tsika zao manko mbola manao test ihany, natao TikTok aloha le bureau central, ohatra ny tiatianareo zay le izy a, de zay tena tiany maro zany no avoaka. De ino raha navoa ty moa zany a, ty zany ny jeu hafa mihitsy ty a. Parce que tout un maman. Ianareo zany no tansimena amin'iny a, fa za le spectateur fotsiny. Fa am'le hirany sasany le natao vote reny zany a, hirandeha atao clip ohatrany mahazatra e, clip tansimena ranoray, voilà. Marina ia place io. Mahazoarivo agny. Ya, parce que simplement ny vogna Mahazoarivo agny misy à côté de quoi? À côté de la prémature agny. Peut-être c'est après prémature. No. Betongolo any. Non, c'est pas Betongolo, c'est Non. Ambanidia, de miakatra mandeha any Betongolo, c'est l'autre part. Mandeha amin'ny lalana. La localisation là. Lalana mandeha amin'ny Vano fa lalana mandeha amin'ny Non, tsy lalana mandeha amin'ny Vano. Mandeha amin'ny Bomiandry. Mandeha agny a, tsy mandeha amin'ny Vano fekiny antsika zegny, fa mandeha agny avy Ambanidia io mandeha agny, tsy mandeha Ambohipo fa mahitsy agny karaha andeha Mandroseza zegny, fa bôkô mbola mahitsy aloha agny. Zoma. Ya. Izy tady fotoana. Ka tany boka volaniko aminao lalagna. Fanaovana Mahazoarivo zany simple aminao. Fa tsy simple amin'ny lalana. Voilà. Bon, zay le izy a, bisous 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 daholo a. De azadino fa ireto lamba anaovako reto a dia avy tany amin'ny Chic by Fabiola. De ty perruque anaovako ty koa avy tany amin'ny Chic by Fabiola. De ny nanao maquillage ko androany a de i Chic by Fabiola. Ny sac zay hoentiko koa androany a dia Chic by Fabiola. Andeha anatona mariage za io a, mariage d'une amie a. De mba nanao manjamanja kely a, mba nanao madamadama kely a, mba nanao sangasanga kely a, mba nanao kapoly a. Ie, zay le izy a. De amin'ny manaraka indray a, de ho hitanareo eo amin'ny page ny suite-n'le izy, ny tohin'le izy. Merci Chic by Fabiola ny ampiakanjo sy nanao maquillage a. Merci Tap Tap Send a. Merci Softex. Bisous. Bisous, bisous, bisous.